Tsy gitara solo no ampiasaiko anazavako anazy eto fa ataoko gitara acoustique ihany a fa tsy maninona fa mety foana io. De tonalité si le hiran'i Green ty a, ataontsika ny solo le intro zany a, ataontsika ihany koa ny couplet a, ataontsika ihany koa ny refrain. Eto am'ty hira ty a, ny accord am'le intro zao hoe ohatr'izay. Ny anahy moa tonga de zatra an'le à neuf aho rehefa manao anazy satria mandreraka be raha hanao an'le ohatran'zao iny, ao a. De si ny tonalité satria majeur ny mi a sy ny fa dièse, ao a. Dikan'izay zany raha hanao solo a de gamme diatonique ana si na pentatonique ana si no ampiasaiko. Reo gamme roa reo ihany aloha zany resahako eto satria tsy de misy ilana an'le gamme hafa ankoatran'ireo zany am'ty hira ty. De rehefa ninoana le izy zany a de hoe trererererere fa izy tsy nanao taty hoe ohatry ny raha taty izy nanao an'zay de efa position cinq aty. De inona zany tiako ambara, rehefa indray andro any ianao hikaroka solo a, na hamorona na hikaroka na ohatry ny hoe hianatra ohatry ny hoe hangala tahaka ny efa nataon'ny olona de mila fantatrao hoe inona le position ilainao. Raha ohatra ianao zao mangala tahaka de rehefa mangala tahaka iny ianao a, ny zavatra mila ataonao de zao: henoinao le izy hoe matavy sa manify de rehefa arakarak'le izy hoe matavitavy le izy, ah ety zany, raha mihamanify le son de aty eo aty. De iny koa mila tsianjery ohatra hoe raha ohatra hoe tonalité la zany zao le izy de aiza ny position deux-ny sa ohatr'izany a, tsy anjarako mitadidy an'zay fa anjaranao. De iny koa tsisy teknika hoe ahoana ny teknika fitadidiana anazy fa tena tsianjery maimbo hozy izy ny fitenenana. Rehefa averinao foana iny ka ohatra ny hoe azonao tsianjery a dia tsy miala ao anatinao intsony mandrakizay. Hazavaiko am'zay ary le solo an'le hira zany. Ty zao ny deuxième position angamba ny angalantsika azy moramora. De eto hoe tsererererere zany hoe eto zany eto a do ré mi fa sol do, ndeha ataoko hoe do ty na de hoe si ara satria si ty ao a, fa ndeha ataoko hoe do ty zany ohatry ny hoe do si la sol fa mi ré do si la sol fa mi ré do. De eto aho nanomboka hoe manao slide tsika zany a do ré mi fa sol do hoe quatrième case a troisième corde, sixième case a troisième corde, quatrième case a deuxième corde, cinquième case a deuxième corde, manao slide entre cinq et sept avy eo, septième case deuxième corde avy eo a quatrième case troisième corde, zany hoe vita zay a. Dia manao slide ianao entre ny sept et neuf hoe sept hoe raha gitara tsotra ampiasainao ka malefaka le corde de inga hoe trin hoe trin trin ohatray zany fa ingainao rehefa manainga anazy raha solo ampiasaina dia tanana telo no manosika anazy miakatra fa rehefa ray io a de hipitika any anaty masonao any iny corde iny fa tsy voahainga iny. Anankitelo de manosika ohatr'izay hoe au lieu de hanao ohatr'izao zany ianao de ingainao izy raha gitara solo no ampiasainao na acoustique fa malefaka ny corde ao ary. Slide zany entre sept et neuf de avy eo a cinquième case a deuxième corde, quatrième case deuxième corde, cinquième case deuxième corde, septième case a deuxième corde, quatrième case a troisième corde, zany hoe de avy eo a zany hoe aviantsika ahoana zany le izy. Avy manao slide ianao entre sept et neuf a de verina sept a de avy eo cinquième case deuxième corde, quatrième case deuxième corde, cinquième case deuxième corde, septième case deuxième corde, de avy eo a quatrième case troisième corde, zany hoe. Ohatr'izay zany ilay izy aloha. Driririririri, driririririri, driririririri. Zay zany sisa ny phrase vitantsika hoe. Ahoana fanaovana izay? Slide entre 7 et 9 ihany a. Dia avy eo miverina 7 a, dia 5 a, 4 a, dia avy eo a, eto amin'ny sixième case a, troisième corde. Ohatr'izao zany ilay izy aloha hatreo e. Vita zay a dia miverina ihany. Zay zany ataontsika hoe carré anankiray zay rehetrarehetra zay. Dia misy carré faharoa zany, zany hoe miverina miverina fanindroany zany. Zay ilay izy e. Dia avy eo amin'izay, dia rehefa vita ilay carré faharoa dia misy famaranana phrase hoe izany hoe slide entre six et huit hein. Dia avy eo a quatre, trois, quatre, izany hoe ohatr'izay zany. Eo amin'ny troisième corde. Raha gitara solo indray ny ampiasainao hikotranana anazy dia ingainao fotsiny hoe trin hoe fa ny anazy sao dia tsy voainga tsara dia tsy azo ilay feo eto fa raha amin'ny gitara solo ampiasaina dia atosika tanana telo miakatra dia avy eo ampidinina dia avy eo a manao ohatr'izay fotsiny. Ohatr'izao zany izy rehetra hoe. Verina. Dia ohatr'izay. Dia amin'ny anazy a chorus ny ampiasaina manao hoe. Fa tsika eto a tonga de kapoka zany. Ao ary si a deux temps a de mi deux temps de si deux temps de mi deux temps si deux temps ohatr'izay foana zany mivezivezy ao amin'ny premier sy deuxième, premier sy deuxième ligne zany. Si de temps de mi de temps ohatrany hoe zany hoe si hoe un deux de mi manao hoe trois quatre cinq six ohatr'izay zany ny famalian-dry zareo. De ao amin'ny troisième ligne avy hatrany tsika manao la bémol mineur de avy eo fa dièse. Ohatrany hoe hitanao ny la bémol zao ohatr'izao de la bémol mineur zany miala fotsiny ity ao, ny fa dièse zao ohatr'izao a, ny fa dièse mineur zany ohatr'izao. Ohatr'izay fotsiny. La bémol mineur zany a, de fa dièse zany hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six. Zay le fikapoka ato zay isaky zay fa ny temps-ny hoe un, deux, trois, quatre. De avy eo manao mi, de avy eo si. Ao a. Mi dia avy eo fa dièse dia avy eo misy fa dièse deux temps kely kadohana etsy ambany etsy. Izany hoe ohatr'izao izany aloha troisième ny na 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 na. Dia ohatr'izay un deux ohatr'izay fotsiny kadohan'ilay izy eo amin'ny quatrième ligne izany. Dia refrain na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  si mi zany deux temps a, dia avy eo si mi indray deux temps, deux temps avy a, dia si deux temps a, la bémol mineur a, dia do dièse mineur, dia avy eo fa dièse, dia si. Mi, si, mi, si, la bémol mineur, do dièse mineur, fa dièse septième na na ohatr'izao. Fa ny tsara kokoa to dia majeur fotsiny zany. De ohatr'izay. Tononiko haingankaingana zany fametrahana anazy. Ny si a to de ady neuf zany ataontsika satria hoe un deux trois quatre cinq six sept huit neuf. Fa raha tena si manko tokony ohatr'izao, tokony ohatr'izao, tokony ohatr- fa manahirana be ny hametraka an'ity fa tonga de ady neuf no ataontsika. De le si teneniko koa zany si ady neuf daholo a.